Zay ny amin'indro fa antaonany maro ny koa no nisy ny fiaraha-miasa sahara stratejika teo amin'ny foloalindahy malagasy ny FASOI na ny forces armées de la zone sud de l'océan indien. Maro ny asa iandraiketana izany sampandraraha izany ka mamita hiraka eto amintsika amin'izao fotoana izao ny commande vaovaony no raisin'ny ministra ny fiarovam-pirenena izy tamin'ity androandroany. Manaré Tomtsik, nous avons une commande vavonne, phase souïne, ni forces armées de la zone sud de l'océan Indien, ni général Eric Vidot, Androan, d'un ministre de la Pyrénée, tenu à Nibron, tenu à Paibin, tenu à Antoundien, ni Fapa Fataran, ni ma Foutounoise, Amnizo, Andrecht, Sanizo, Arufan Mafisana Yantun, ni Fiaramiasio, ni la France, à Madagascar. Ni faze soyi demsana ni état-major eo amin'ny tafika malagasy na eo amin'ny tafika andranomasina na ny tafika anabakabaka na ny tafika tanety amin'ny faritra tsimon'ny ranomasimbe indianina ary efa ela no ampiara-miasa raha stratejika amin'ny filohalinda malagasy ny faze soyi amin'ny fanamafisana traikefa. Ny toy teny amin'ny résidence de France Ivandry ny fionana izay natrea ny manam-pahefana maro nanamarika ny fahatongavan'ny commande vaovaon'ny faze soyi ny fanomezana matériel léger de transmission an'ny bataillon récampe. Zany dia ho fanamafisana ny fampandritana eto Madagasikara ary nandritry ny fotoana dia nisy ny fampiratiana sy fampisehoana ny fomba fampiasana ireo fitaovana avy amin'ny forces armées de la zone sud de l'océan Indien.